Miatrika tsanana ny filohan'ny rajoelina, ahoana ny atrehana ny roa taona sy tapany manaraka? Misasaka tia ny mandaha, misongadina ny tsy fahombiazana amin'ny sehatra mahakasika ny fiainam-bahoaka maro, na sosialy, na toe-karena. Fotodrafitrasa no tena andrina nankinana ny fampielezan-kevitra tamin'ny 8:30, izao anefa tsy hita hoe izany bilodinina mora, ny trano mora ho an'ny sarambabem-bahoaka. Atao efa misy vitsivitsy vita ihany any amin'ny afaritra samihafa any, saingy tsy mbola 500 ny nampanantenana akory, ary tao 10 tapitrisa ny vidiny. Ny fahefa amin'ny vidiny vahoaka nefa tsy tsy vita ny aro azy fa nitotongana izay tsy izy, na tsy mitovy aza, dia sahala amin'izany ny tranga misy, na velo rano fahafiry no resaina, midofotra rehefa manoloana ny aratsy ny kalitao ny fiainam-bahoaka, ny fampianarana ary ny fahasalamana. Mandondona noho izany ny fanovana governemanta, mandeha ny kajikajy momba ny kisarisary rehetra mety poitra atsy ho atsy. Misy ministra maromaro rehefa manahirantsaina ny filoham-pirenena, ohatra amin'izany fisiny mpanao politika mahasamy milokaloka fa ho ministra mandritra ny mandat iray manontolo no nitanjaky ny antoko politikany sy ny fitaovan-tserasera ananany. Tsy ny governemanta ihany fa hatrany amin'ireo andraikitra samihafa any anaty ministera any no re fa mefa matotra amin'izany. Ny hafa mahatokony fifanarahana politika samihafa nataony sy ny mpanohana ambadika ananany. Araka ny loharanom-baovao sasany, misy ny fifanarahana tamin'ny propagandy, niteraka alliance, na fifanarahana politika manokana, ao ny fifanarahana ara-pandrarahana eo amin'ny asam-panohana ara-bola, izay lasa mamatotra ny filoha amin'izao fotoana. Maro ny toerana ara-politika ny fitondram-panjakana satria mbola ao anatiny daholo ireo hery samihafa efa manomboka mifandona ireo ankehitriny hoy ny mpandinika politika sasany. Ary tratran'ny vina nefa izany. Rehefa manomboka vaky ankariary ny fitsitokotokoana eo amin'ireo sampanohana filoha, efa mba antoerana amin'ny resaka anjorany samihafa ao ambonimbony ao ny hoe iretso no iray ekipa sy ny hoe izatso no iray tarika. Raha tokony ho natambatry ny velorano'ny filoham-pirenena izy ireo, dia lasa zarazarain'ny tompontsoa samy manana ny azy roa taona sy tapany etsy aoriana. Naomby tamin'ny fametrahana ny filoha teo amin'ny toerany ny ekipa fa tsy mahomby amin'ny fitantanana andraram-pirenena sy ny fiarovana ny tompontsom-bahoaka raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao na maridre fiara-toekarena na maridre fiara-tsosialy no hitarafana izany. Araka ny tombatomban'ny mpanohitra, sahirana mitady Prime Ministra vaovao ny filoham-pirenena, vitsy no sahandimby any Ntsay Kristian noho ny fahasahiranana lalina misy ny fitondram-panjakana ankehitriny. Na iova aza nefa ny Prime Ministra avitinona ny Prime Ministra vaovao hoy ny mpanara-baovao sasany manoloana ireo ministra izay fantatra fa tsy azo ataony ninona. Atreto aloha izany, omaly tsy miova ny ao an-dapao, dia ny fihetsiketsehana ara-tserasera maro no enti milaza fa tena miasa. Ny omaly mihasarotra kosa ny fiainam-bahoaka. Tarehy marika farany momba ny COVID-19 miisa 8 ireo nanao fitiliana nahitana tranga vaovao omaly araka ny tatitra nivoaka ny antoandro teo. Toy izao kosa ny fitsinjarana isam-paritra, 5 any faritra Analamanga, 2 Antsinanana, 1 Diana, 4 Matsiatra ambony, 1 Atsimo andrefana, 2 Vatovavy Fitovinany, 1 Menabe, 3 Anosy, 2 Iorombe ary 3 Sofia. 100 amin'ireo marary manaraka fitsaboana manerana nosy no ahitana fahasarotana. Ankoatra izay dia 3 no namoiny ainy vokatra ity aretin-dratsy ity ny talata teo izay teto amin'ny faritra Analamanga avokoa. Lafim-baovao sosialy nazona fitarainana indray ny mpanjifa ny jirama androany manoloana ny faktiora tsy mazava. Ho an'ny tokantrano sasany, tsy misy mpiasa ny jirama tonga manao fanisana intsony isam-bolana fa ilay tompontrano ihany no mandoa jiro toy ny mazatra rehefa fotoana fandoavana faktiora. Isan'izany ity renim-pianakaviana ity. Misy faktiora hafa tsy fantatra tonga ao aminy anefa ankehitriny, ankoatra ny jiro efa alohany isam-bolana izay voalaza fa tsy mbola tapaka atreto. Dia tony zao misy ancien tarif tsy fantatro zany tony za moa zany tsy mahay an'le asan'zareo fa zareo ihany fa vo vao anontaniko any hoe inona le dikan'le izy. Dia rehefa naniraka olona ihany zany aloha da ireo satria hoe so dia mitambatra be ra 84 plus 53 zany plus tapahan'la tonjinoake dia nanontaniko tany dia hoe ty ony rappel fa ity ihany aloha no aloha tsy le fandoa isam-bolana ty. De lasany ity, de ohatra ity zao le hitanareo ity le hauteur élevé. Hafa mihitsy, ty ono hoe ty loha zany tsy maintsy alolo ty. De ty hitanareo ity le fanaovana le coupon le hauteur élevé ty.
ti ti ambany ti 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 izay izany mameno an'io mameno an'le numero ti ara zao angamba efa tokony andeha ity izany zao amin'ity semaine ity ti aterina tsy mahazo tarana io ti zao ti zao rappel ndreto ae mbola tsy ity satria io izay lentena ake mbola mila angatana fanazafana satria facture rehetrarehetra efa voaloha daholo de taiza zany trandreto chiffre reto zany hoe ahoana reo. Ankoatra izay resaka faktiora tsy mazava amin'ny rehetra izay, maro ihany koa ny mitaraina amin'ny fiakarany vidinjiro hatramin'izao, tsy arakaraka ny tolotra ny vola alaina hoy ny fitarainana. Taloha izy raha eo amin'ny enin'alina eo izy taloha, dia izao izy efa presque efa amin'ny valo alina eo. Eo izany fa tena niakatra aloha e. Matetika izao ety aminay misy taona tena tapaka roa andro dia ny fanamboarana. Ny fanamboarana an'le zavatra simba ohatra hoe misy poteau zany dia mba hiangaviana an'le jirama satria indraindray efa miantso efa roa andro izay vao tonga ry zareo dia tapaka elabe nefa le jiro miakatra ihany dia izay zany mba hiangaviana hoe mba rehefa misy problema dia aleo mba vahainahaingana le izy zany satria mijaly be amin'le jiro tapaka. Nanontaniana ny tompona andraikitra teo anivon'ny jirama. Ny jiro sy rano tsy voalovolana andrihitra ny fiboana tamin'ny taondasa ilay faktiora fanampiny tonga raha ny fanazavany. Nanomboka volana avril ka hatramin'ny volana oktobra. Ka hatramin'ny volana oktobra no afaka tsy mbola nalohan'ilay olona aloha izany ilay faktiora. Dia ireny arriere ireny izany no tsy maintsy efa niresahana efa nanaovana communication hoe tsy maintsy alotsy kelikely a dia nanomboka volana janvier izany tokony nanomboka nandohan'le arriere izany ny mpanjifa izany ankoatran'izay efa faktiora misy amin'ny volana ihany. Manoloana ny fiakarany vidinjiry kosa tsy mbola misy tarifa vaovao miatra fa ny teo aloha ihany no ampiarina treto ho hiatrany ity tompona andraikitra ity. Mitombo isa ireo tompona andraikitra manentana ho amin'ny fanaovana vaksiny enti miady amin'ny COVID-19. I Maître Avokra Kotoarjona indray no nanamafizay androany. Voalohany indrindra ny antony anaovana ity vaksiny ity dia manome ohatra ko an'ny vahoaka malagasy hoe tahaka ny orana avy. Rehefa avy ny orana dia ilaina mitondra elo. Fa misy olona sady mitondra elo izy a no manao impermeable, manao raglan zany. Zany hoe azo antoka kokoa zany a ny elo miaraka amin'ny impermeable. Zany hoe raha sady efa mampiasa CVO tsika, mampiasa UD1, mbola miampy vaksiny a dia veriko fa zany ny anisan'ny tena fiarovatena mahomby indrindra. Tsy manao tsinitsinina ny vita malagasy nefa koa tsy manao tsinitsinina ny zavatra hitany manam-pahaizana eto ambonin'ny tany. Dikan'izay dia manentana ny vahoaka malagasy indrindra ny mpanao kung-fu rehetra tsy akanavaka era Madagasikara, ny aktera rehetra izay mpilalao sarimihetsika manerana Madagasikara, amin'ny mpakafy sarimihetsika manerana Madagasikara, itsika vahoaka manontolo a andohantsika sady elo no hitondra raglan fa mahasalamatsika izany a fiarovatena ho antsika ary fiarovatena ho an'ny hafa ihany koa. Vita vaksiny androany izy niaraka tamin'ny mpiara-miasa amin'ny vitsivitsy tonga dia tỳ an-toerana ihany koa ramatoa Lantora Solonjatovo izay fantatra eo amin'ny tontolon'ny sarimihetsika sy ny oronantsary malagasy. Manentana ny vahoaka malagasy izany a anao vaksiny ho an'ny fahasalaman'ny isam-batan'ny olona indrindrindrindra ao anatin'ny sehatrin'ny sarimihetsika aloha misy anay dia indrindrindrindra ny mpilalao sarimihetsika, ny mpanjifa ihany koa, izany hoe itsika vahoaka malagasy rehetrarehetra izany entanina satria atao hoe ny antom-pisiana eto izao ny atongavana eto a dia anao vaksiny dia izay mahatonga anay manentana ny rehetra izany amin'izao fotoana izao. Ndao anao vaksiny daholo. Mandrisika ihany koa ireo mpiara-mombonantoka iraisany firenena. Natambatra tao anatin'ny oronantsary fohy ny famitinana ny famatsiana ara-bola nataon'ireo firenena eoropeana nahafahan'i Madagasikara nisitraka vaksiny sy ny fanohanana nataony manoloana ny fiatrehana ny valanaretina COVID-19. Ho an'ny Alemaina manokana mandidina ny 10 tapitrisa euro ny fanohanana ara-bola nentin'izy ireo misy apahany betsaka nalefa any amin'ny fanaovam-baksiny io. Ces mécanismes multilatéraux, l'Allemagne a apporté son soutien direct et concret à Madagascar dans cette période éprouvante. Au total, plus
de 10 millions d'euros additionnels ont pu être mobilisés pour appuyer la riposte COVID à court terme, ainsi que le relèvement socio-économique à moyen terme. Toy izany ihany koa izareo frantsay nilaza ity masovoa ity fa efa nanampibetsaka tamin'ny ady tamin'ny COVID-19 ary ezaka lehibe no nahafahany vahoaka malagasy misitraka vaksiny ankehitriny. Nous avons été à l'origine de l'initiative ACTA qui visait en fait à accélérer l'accès et la découverte de traitements, la mise en place de tests pour la maladie et bien sûr de vaccins. Et ceci a pris la forme de l'initiative COVAX pour permettre à tous les pays du monde, quelles que soient leurs ressources financières, d'avoir un accès équitable aux vaccins contre le COVID. Nanamafy ny fanentanana ho amin'izay fanaovana vaksiny izay nivondrona eropeana ary nanometoky favonina hifanampiatrany amin'ny Madagasikara anatiny ady amin'ity valana retina ity. On fera le possible parce que tout puisse se passer bien et en pleine confiance dans les agences des Nations Unies qui gèrent la distribution des vaccins, en coordination aussi avec d'autres importants bailleurs internationaux. On espère que Madagascar puisse, avec l'aide européenne parmi d'autres, faire face avec succès à la lutte contre le Covid. Ady tany etsy an-tanandrano mianjandrony tady eo amin'ny mponina sy ilay orinasa milaza ho tompony tany. Mitohy manangana fefy ilay orinasa etsy ankilany mifanatrika eo ihany manamafy ny fahavonoana ny ady hatramin'ny farany ireo mponina. Mpitandro ny filaminana no manelanelana eto. Mpitandro ny filaminana efa vonona amin'ny fitaovana rehetra lakrimozena eny an-tanana sy any anaty paosy. Mangataka izay lanin'ny forza eto fa izay koa fa nanao requisition angataka forza ka sao dia sanatria tompoko. Fefa ifameleto zadarma sin'ny polisy a de mangataka zay mangataka aminao zay ministre ny polisy nasional jereo akaiky ty tena jereo akaiky fa voaprofo fa misy sarin'ny polisinao ane ka ny asa tena angady anye atimelainy karana tandrazana io mangataka ny filoham-pirenena zahay ijeranyity zavatsy ity satria efa tena tsy laratsindrazolena tompoko zahay ianao filoham-pirenena nanome vina nanome hoe nampanantena ny malagasy ary zahay zao anisany nandany anao e na filoham-pirenena na fividianana solombavam-bahoaka nanaika anao zahay de ahoana moa filoham-pirenena tsy jerevanao ty zavatsy ity efa firy taona ny adivana Ny antso ny fijerena akaiky azy ireto mponina ireto ny androany aloha tompona andraikitra iray avy amin'ny sampandraharamosa na ny vonjovoina Paolo no tonga nanondrona azy ireo tety. Ao jeresika akaiky ho reglesika ty zavatra ty sao de mivadika zavatra hafa sao de mivadika modely ratsy eto Madagasikara anatin'izao fitondrasika zao mitondratsika zao tsy tokony anatin'ny fitondrantsika zao nisy ranomaso hoe voaravany rakotsy raha be ny tany randria sy raketaka tsy tokony amin'izao mihitsy ny misy an'izany zavatra zany raha fa sy andraiky ty fanapaha-kevitra ny tompony andraikitra de samy mijinja zay ataony samy mijinja zay fitavozavozany fa izahay raha ipolo zao de sy eto foana raha mbola sy vonoan'andriamanitra ary za de sy maintsy hiady mirariny sy ny hitsiny marina fa tsy mbola nahazona fanazavana hatrany aloha hatramin'ny androany ny orinasa mananady amin'n'ireto mponina ireto mandolotra ny araha mba ho antsika mijery IBC indray a amin'ity fotoana ity offre super flash moa nomen'ny galaxa ho antsika rehetra rahapitso tontolony miandro a de tsy adino fa miena ora etsy ariary ny vidina wiko F1 zany hoe le 750 000 francs zany a lasa 500 000 francs azo anaovana Facebook a afaka maka sary afaka manao internet miaraka amin'ny Wiko F1 anao zany a 500 000 francs raha etsy ariary didina be ny vidiny ny mezo note 2 kosa dia 170 000 ariary didina 5 arivo be zao a 175 lasa 170 216 13 mégapixels 5.5 pouces tsara be sary 13 mégapixels amin'le mety tsara mihitsy izy ity dia mbola mahazo masika ihany koa rehefa mividy mezo note 2 ny Johnny Kit moa zany dia resahantsika eto matetika ny vidiny 165 000 ariary 5 arivo sy 100 lasa raitsy ariary miaraka amin'ilay flash écran
miaraka amin'ny mémoire interne mazaka Facebook mazaka WhatsApp Viber izy ity dia anisan'ny finday retra dia retra satria miaraka amin'ilay filtre lumière bleu anao zany 165,000 ariary na 10,000 rivotra lasara etsy miaraka masque ny Johnny Kit masque 50 PSP zao fa andao jerentsika ny telefona misy tosy ity izy ity dia ilay F2 plus 4 SIM zany hoe plus efatra ny ao anatiny 4,000 ariary ny vidiny raha toa ianao ka tonga aloha zany rapitso dia mahazo azy amin'ny vidiny 4,000 ariary raha toa ka 5,000 rivotra andavanandro 4,000 ariary na 200,000 francs dia efa mahazo telefona misy tosy F2 plus misy Facebook ianao ary ny farany dia tsy adino ilay telefona tsara indrindra dia ilay Nokia 150 année 2020 double SIM misy écouteur ny accessoire boîte original extensible ny mémoire interne zany hoe mety asiana carte micro SD 8,000 ariary ny vidiny fa lasa 5,700 ariary izy zany hoe nidina 5,000 ihany koa ny Nokia 150 original ato amin'ny Galaxy Sarapitso tontolon'ny andro offre super flash moa zay offre izay tsy adino miantso ny laratarbi izay hitanareo eo raha toa ianareo ka tsy afaka mivoaka an-trano aty amin'ny Galaxy ihany koa ny magasin manambe toky anareo ho anareo izay mila telefona. Trangam-piarahamonina trano manodidina 50 no potika vokatry ny haintrano niseho tao amin'ny kommuna Tsarabaria distrikan'ny Voamahara Omaly. Ny antoandro nandidina ny tamin'ny 20 ora teo no nanomboka ny rehetra ny afo tamin'ny tokantrano iray ary ny hitatra avy eo. Tsy nisy ny ainana foy goavana kosa ny fahavoazana tamin'ny fahapotehana vokatry ity loza ity. Olona 800 no tsy manan-kelofana ankehitriny. Mbola ao anatin'ny fanadiadiana amin'izay tena antony teraka ny loza kosa ny manam-pahefana any an-toerana ankehitriny araka ny fampitam-baovao avy amin'ny namana mpanao gazety any an-toerana. Tany misy 50 tafo no ravan'ny afo ao amin'ny kommuna Rerala Tsarabaria distrika ny Voamahara Omaly efa fito ny volana jona 20 mba nantokany tamin'ny 20 mahery kely teo. Manodidina 800 kosa no tsy manam-pialofana amin'izao fotoana izao. Araka ny vavoazina dia tsy misy ny maty na ny egna fohy ary tsy mbola fantatra mazava tsara hatreto iny maro no antony mety natonga zao loza matsiravina izao. Na izany anefa mifehy ny fanadidiana izay ataon'ny tompona andraikitra mahakasika ity tranga ity. Tranga hafakely nanaitra ny mpanjifa maro tamin'ny bankiray ny fanjavona ny vola tao anatin'ny kaonty maro ireo nitaraina. Rehefa tonga haka ny vola ary taitra fa ny hiba ny tarehimarika tao amin'ny kaonty, foana tanteraka ny vola ho an'ny sasany. Lasa marobola avy roa eny tamin'ny vola nosotonina tao amin'ny kaontiny avokoa noho no esoriny banky tamin'ny kaonty ho an'ireo mpanjifa voakasika. Nisy ireo narary mihitsy vokatry ny fahatairana tamin'izany fanjavona ny vola izany, nitondra fanazavana ary nanao fialatsiny tamin'ny mpanjifa moa ilay banky androany fa vokatry ny olana ara-teknika no natonga izany tsy fietezana izany. Efatra amin'ny 4 lasa teo no nisy izay olana izay ary izao ny verimberina izao. Tsy mbola voavany olana ireo mpiasa amina orinasa afakaba iray etsy Andraharo efa nitaraina andro maromaro izay. Tsy mety hanome ny vola tokony hozony izy ireo ilay orinasa hatramin'izao raha ny fitarainana. Efa nalefa teny anivon'ny inspection de travail ny raharaha saingy tsy nahitam-baolana hatreto. Toy izao ny fanazavan'ireo mpiasa androany. Ny tena takianay dia ny zoanay, mpreavianay. Tsy fantatra hoe ohatrinona nome satria 300,000 ameny anay dia tsy nekenay ilay 300,000 tamin'ny 28 tsy nandray an'io izay. Nasianay sotoute reserve le taratasy teo izany ny tonga an'le problème. Androany izay andray ny zoanay sy ny sertifikanay ity taratasy ity navoaka. Mba mangataka amin'ny fitondram-panjakana tompoko izay fa tena mijaly izay mpiasa. Maninona ilay mpiasa ny atao an'izao? Amin'ny valo izay manomboka tonga eto amin'ny 5,000 izao mbola tsy afaka eto izay na sakafo raha tsisy lohanin'ireo olona ireo. Ilay mpiasa nefany efa 5,000 taona nesana, 10 taona nesana, 5 taona nesana. Mampanahelo tompoko raha ohatr'izany nanaovana ny olona madinika. Izay izany rehefa mifampidinika tany amin'ny inspection de travail. De miteny izy hoe miverina miasa izay atoraka hatramin'ny 8 efa vita PV ilay taratasy. De rehefa tonga taty izay izay izany tsy nanaiky ilay iverina toroaka hatramin'ny 8 izay mifanapaha-kevitra amin'ny polisy. De androany hoe izay tsy miverina parapahatonga ny 8 ozy izy aka hatramin'ny 4 ora
izay vita tao anatin'ilay PV dia makaty a maka certificat de travail a sy ny STC tonga nefa ny daty androany a neuf androany tinina voakany ty taratasy ity izany a hoe fanapahana arakasa hoe tapaka androany izany ny fanapahana arakasa taminay sy ry zareo nefa ny raharaha io a efa tany amin'ny inspection de travail a efa hoe tsisy tsony izany fiarahanay miasa. Vaovao iraisam-pirenena tafapetraka tany amin'ny Ile des Parcelles fiaramanidina A4M nitondra ireo miaramila frantsay misa valo nifolatra amin'ny 2020 meteo izy ireo no namitahiraka tany an-toerana rehefa naomby nipetraka sy niainga ny telo tao amin'ny Ile des Parcelles nanambaza ny fisokafan'ny Ile des Parcelles ho an'ireo fiaramanidiny tafika amin'ny faritra atsimon'ny ranomasimbe indiana na ny phase SOI ny ekipan'ny A4M. Tanjona nefa an'ireo miaramila mampiditra ireo fitaovana mavesatra sy lehibe tsy afaka entin'ireo fiaramanidina hafa fampiasan'ny fitaterana. Misa valo ireo miaramila avy amin'ny 25e regiment du génie de l'air manam-pahaizana manokana eo amin'ny fitaterana habakabaka sy ny fiaramanidina no nalefa ny phase SOI namitahiraka tany an-toerana ny folo hatramin'ny 2020 meteo izy ireo no nidina tamin'ireo fiantsonany fiaramanidina samihafa tany amin'ny Ile des Parcelles tanjona ny afahana manatsara indray ireo toerana ho afaka iantsonany fiaramanidina izay ho avy any amin'ireo nosy ireo toy ny kaza na ny C130 ihany koa. Nanao fanadiadiana miainga amin'ireo nofontany tao amin'ny nosy Eropa Juin de Nova ary Glorieuse ihany koa izy ireo fanadiadiana izay fanao isantaona natao amantarana ny mety fiovana misy eo amin'ny nofontany sy ny natiora manodidina azy. Miaramila 700 no nalefa amin'ny faritry ny phase SOI miantoka ny fiarovana ny sisintany sy manetsika ny fiaraha-miasa amin'ny nosy La Réunion sy Mayotte. Ny phase SOI izay sokajiana ho fototra amin'ny fanaraha-maso ireo faritra ara-toekarena manokana miaraka amin'ireo nosy iandraketany. Nankatoavin'ny lolona amerikana omaly ilay lalàna manan-tantara entina mifanandrana amin'ny Chine eo amin'ny tontolon'ny toekarena. Drafitra ho an'ny fampiasam-bolatra amin'ny 70 miliara dolara no resainy ity lalàna ity ho fanohanana ny orinasa ao Etats-Unis mba hamokatra bebe kokoa sy entina handresena ny Chine ihany koa. 80 nankato ary 20 tamin'ireo lolona no nitsipaka ity lalàna ity. Ny ombikevitra na ny demokraty na ny repoblikana niara ny entana ho an'ny fiatrehan'ny Etats-Unis ny fifaninanana ara-toekarena. Anampitosika ny fikaroana sy ny teknolojia ny firenena amerikana ety lalàna no lanian'ny lolona ity izay ahitana fampiasam-bolatra amin'ny 70 miliara dolara. Nanambara ny lehiben'ny maronesa demokraty eo anivon'ny antenimerandolona fa ho vitatra eo ny tanjaka Etats-Unis raha tsy mihetsika dia an'izao izy ireo. Mety ho kihon-dalana lehibe amin'ny fitantanana amerikanina amin'izao taonjato faraika amby roapolo izao ity lalàna ity hoeritrany fanambarany. Raisy no fandresena lehibe iraisan'ny antoko roa mandrafitra ny anteny mirandorona ihany koa ny fandaniana izao lalàna izao. Kendrena voalohany amin'izany moa ny hiatrehana ny fifaninanana manoloana ireo fandrahonana ara-toekarena ataon'ny Chine. Iray amin'ireo paikady vitsy hita nandritra ny fitondran'ny filoha teo aloha Donald Trump tohizana ao anatin'ny fitohizan-draharaham-panjakana mandritra ny fitondran'ny Joe Biden ihany koa izany. Nankasitraka manokana ny vokatry ny tsangantanana nataon'ireo loholona ny filoha amerikanina. Ao anatin'ny fifaninanana azona fandresena atao anatin'ny taonjato faraika amby roapolo isika ankehitriny ary fanomboana izao tsy afaka miraikiraiky intsony isika ho ny fanambarany. Ny kendry ny ohatran'ny Chine Etats-Unis ankehitriny amin'ny alalan'ny fanampiana tosika ny famokarana puce sy ny semi-conducteur izay fitaovana raha elektronika voakarina ny aziny ankamaroany. Teto mbola 250 miliara dolara no atontona amin'izany ao anatin'ny 250 taona ho avy maribola izay mbola ambany lavitra mihoatra ny Chine izay mampiasa volatra amin'ny 50 miliara dolara amin'ity sehatra ity.